Andininy fahadimy izao. Andininy fahadimy ity indray dia natao fampitandremana, ho fampitandremana anareo fanjakana izay manenjika an'i Marc Tatandraza izao. Manenjika an'i Marc Tatandraza. Efa henon'ny tany aman-danitra izao fa Marc Tatandraza hirotsaka filoham-pirenena. Efa henon'ny foko Antandroy rehetra fa Marc Tatandraza hirotsaka filoham-pirenena. Henon'ny tany aman-danitra indray koa fa nareo mpitondra fanjakana manenjika an'i Marc Tatandraza. Henon'ny Tandroy rehetra koa fa nareo mpitondra fanjakana dia mitady hamono sy hisambotra Marc Tatandraza. Eto aho mampitandrina anareo, raha tsy tianareo ho tapaka lohanareo, Tsy tianareo hisy rà mandriaka eto Madagasikara. Tsy tianareo hisy adim-poko eto Madagasikara. Atsaharo amin'izay ny fagnandriagna Tatandraza. Atsaharo dieny izao mihitsy ny fagnandrianareo Marc Tatandraza. Dieny mbola tsy misy adim-poko eto Madagasikara. Dieny mbola tsy vaky io fonjanareo. Dieny mbola tsy voadory io camp-nareo io. Ajanogno ny fagnandriagna Tatandraza manomboka izao. Atsaharo, atsaharo. Tena atavo agnaty lohanao, ajanogno. Fadio manomboka izao. Fa zahay Antandroy amin'izao efa mitsangana daholo. Zanak'Antandroy jiaby. Zanaka Tandroy, Fikambanan'ny Tandroy eran'i Madagasikara, ny Fikambanan'ny Tandroy, Zanaka Toliara rehetra rehetra, Dinabe eran'i Madagasikara zao efa tena vonona hanohana ny Marc Tatandraza, hiaro ny Marc Tatandraza. Ady somary manova fihetsiky ratsy fotsiny nareo Marc Tatandraza amizao, manao fihetsiky ratsy sambory izy, hidina an-dalambe. Ahitanareo fidinana an-dalambe izany, fandoroana fandoroana trano sy fandoroana camp rehetra rehetra sy famakiana fonja zany. Zany zavatra hisy. Dia ny mbola tsisy zany, ajanogno zay sambosambotra ny tatandrazana. Ajanogno dieny izao fa tonga dia vaky ka nareo hatramin'ny jirama-nareo ho voadoro, adoroanay bomba. Sao dia tsy hainareo zany. Tsy hainareo zany. Zany mahavita magnamboatra bomba bomba gasy regny sao tsy hainareo zany. Ravanareo migafigafy manao fitsiky ratsy tonga de potiky ty Madagascar ty tonga de potiky potiky tsisy olo velogno amty Madagascar tonga de ra mandriaka ra mandriaka raha tianareo tsisy ra mandriaka eto amty Madagascar ty a atsaharo amizay ny fanenjehana tantandraza atsaharo atsaharo tonga de efa atsaharo dieny zao nareo mangina vavanareo. Magnino i Hery Rajaonarimampianina tsy enjehinareo an? Hery Rajaonarimampianina nangalatra harem-pirenena, Hery Rajaonarimampianina nivarotra tanindrazana, nagnino tsy nenjehinareo an? Dika zay fanavakavahana zany ny ataonareo, manavakavaka foko nareo, dika zay tsy hanaiky koa zahay foko Antandroy koa, zahay tsy hanaiky tsy hanaiky dieny zao zahay tsy hanaiky fa aleoleonay maty. Aleoleonay maty maty an! Aleoleonay maty toy izay tatandrazo samborinareo an! Miara maty tonga de miara maty zahay, miara maty tsika rehetra rehetra tonga de hoe tsisy velona, aleo samy tsisy velona amty Madagascar ty zany, samy levona tsika samy maty de samy tsisy mipetraka eto. Satria efa fanavakavahagna nataonareo, efa tsy fitiavagna nataonareo. Hery Rajaonarimampianina tsy manjary nilefa andafy agny nangalatra harem-pirenena sy nivarotra tanindrazagny tsy nenjehina. Ireny député jiaby nivoatambitambim-bola ny fanafoanagna rahan-dalà resaka lalàna tsy nenjehinareo, tsy nogadrainareo, tsy nosamborinareo. I ry Marc Ravalomanana retraretra nanao sorogno vahoaka teto tsy samborinareo, tsy nenjehinareo. I ry i Andry Rajoelina nanao sorogno teto aby regny tsy samborinareo. Marc Tatandraza tsisy faute teto am firenena henjehiny tsy samborina. Amty ndray mitoraka ty zahay tsy hanaiky amzay. Raha tianareo tsisy raha mandriaka ajanogno amzay ny fisambosamborana. Raha mbola tianareo magnohara fotsiny nareo misambotra fa tonga de miara maty tsika tonga de miara maty zahay tsy matahotra basinareo tsy matahotra basinareo fa tonga de vaky an camp vaky daholo ny camp camp nareo eto Madagascar vaky ny fonjafonjanareo regny jiramanareo tonga de doranay tonga de apokanay na na Tanarivo reo tonga de 30 secondes tonga de potika, potika aby regny, potika tonga de 30 secondes nomena Antananarivo tonga de potika levona hatramin'ny taolam-balonareo merina tsisy. Ka eto aho miteny anareo an, ajanogno amin'izay. Mahatonga anay nangina tamin'i Majunga rehetra rehetra regny satria tsy tianay hisy raha mandriaka eto Madagasikara. Tsy hoe zahay tsy afaka hamaly fa zahay reto hitanareo eto matoa sahy miteny an'izany, sahy miteny zay ao raha an, ao raha azonareo zay, eoa, ao raha. Ka raha mbola tsy tianareo hisy raha mandriaka Eto amin'ity Madagascar anareo ty eto, ajanogno ny fagnenjehagna tatandraza amizay. Satria efa hitanay hoe tsy fitiavagna ny ataonareo. Tena fankahalana mihitsy rangaha. Io olo tsy manjary Hery Rajaonarimampianina Marc Ravalomanana sy Andry ty, io mbola igny anareo rokotra magnaraka azy. Tatandraza tsisy faute famonjy firenena. Ianareo manenjikenjiky ve? Miara maty tsika na mitoroka ty tsika hiara maty. Malagasy koa no mbola velogno eo. Aleo samy maty agny tsika de samy maty tsika de samy maty agny. Ze hiafarantsika na agnafobe agny na nandagnitra agny. Ze hiafarantsika io na agnafobe no amin'ny helo de samy miara maty tsika amty ndray mitoroka ty. Magnohara amin'ny magnenjiky tatandraza zany ndray mitoroka ty. Fa tonga de hifanampandoha tsika hifanifitifitry hifanjera bomba. Bomba tadiavinareo na bomba nucléaire na atomique na ino hifandoro bomba zany tsika. Asehoy ny fahaizanareo fa haneho fahaizana koa zahay. Agnamboatra bomba tsika de samy hanapoaka arefotry tsika ty firenena ty satria zay le tadiavinareo. Ka dia ny mbola tsy mihantra izy afa-tsy izay, ajanony amin'izay fagnenjehana Tatandraza. Hidigna amin'izay Tatandraza zao dia ho hitantsika amin'izay ny fanovanareo azy. Manomàna tsara force-nareo. Fa tsy fitiavagna ny raha ataonareo ty fa tena hoe fankahalana raciste mihitsy. Tsy fitiavanareo anay Antandroy. Zay no hafatro ho anareo. Hafatro ho anareo zay alenteo amin'ny lava-tsofinareo mpitondra fanjakana retraretra eran'i Madagascar mihitsy nareo force jiaby. Tongava saigna nareo amin'ny raha ataonareo tsy manjary ty. Trongitrongisa-nareo aby hatramin'ny fananam fananam-bahoaka trongisinareo amin'ny bulldozer dia ny vahoaka tsy mahavaly nareo dia tsindritsindrareo fotsiny. Dia manaiky hataon'ireto filoham-pirenena tsy manjary maty ireto nareo, manaiky hataon'ny fitaovagna dia manao mena menace de mort ny vahoaka regny. Dia mitomagny zareo mitaragny eraka amin'ny facebook ty, mitaragny eraka amin'ny tany ty. Tsy malahelo fo nareo mahita vahoaka mijaly, mitomagny. Vahoaka fa mosary, fa mijaly, potehin'ny cyclone, trongisanareo koa tokotany tokony hamboleana, tokony hameloman-tegna. Nareo an, miomàna mafy nareo fa lohanareo ho tapaka nareo, hatramin'ny taranaka anareo levonigna amin'ny afo, doragna am-pone ny hiafaranareo regny. Zay no miandry anareo. Zay no hafatra zany an, de misaotra antsika tsirairay avy nanaraka izay. Mbola mitohy, misaotra tompoko.